Reharehan'ny Malagasy sy Madagasikara iray manontolo ny nahatafita ny Barean'i Madagasikara any amin'ny dingan'ny famaranana ny CAN 2019, tontosaina any Cameroun amin'ny taona ho avy. Mbola misy ny lalao izay hifandonana amin'ny ekipam-pirenena sodaney amin'ny alahady ho avy izao eny amin'ny kianjan'ny Vontovorona. Mitohy ny fanazaran-tena ho an'ny Barea. Tamin'ity androany ity dia tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina izy ireo no nanao an'izay fanazaran-tena izay ary tonga nankahery ny ekipam-pirenena malagasy amin'ny baolina kitra ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Nitondra ny fanampiana tamin'ny alalan'ny vola 10 tapitrisa ariary ho an'izany ekipam-pirenena malagasy amin'ny baolina kitra izany. Hijery baolina manao entraînement ry zareo dia efa tonga. Tena faly aho tonga aty mba mijery ny Barea. Faly aho satria manao fanazaran-tena izy izao fa hiatrika ny lalao amin'ny alahady. Zay tsika vao tafakatra ohatr'izao, tena faly ary midera sy mankasitraka ny ezaka nataon-dry ary enga anie ko lasa ambonimbony amin'ny manaraka tsika alaintsika Coupe du monde io. Miresadresaka aminareo mpanao gazety zao mahafinaritra koa satria ianareo mampita ny vaovao marina, satria zao nareo mahita dia tsy voasakatsakana dia alefanareo FB anao zany. Efa avy eo hisy koa ny Twitter amin'ny herintaona. Amin'izay an tena virtuel tsara mihitsy ny zavatra resahanareo. Amin'izao fotoana izao voasakatsakana ny patron sy ny tompon'ny mpanao gazety anao dia tsy afaka. Fa hitanao nge ny fiovana io amin'ny herintaona e. Misy technologie le IT izao dia izay le hoe information de technologie fa misy ny TT izy amin'ny herintaona. Ny pronostic an'i Dada zao dia firy eo? Lany an! Mandresy izy hoa. Namany eo amin'ny 2-1 eo. Mandresy isika. Zay hoa mandresy foana. Tsy maintsy positif foana fa mieritreritra zavatra, mieritreritra zavatra négatif, positif foana tsika. Zay matahotra nareo, minoa fotsiny ihany. Fa momba ny tetikasa eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena dia nilaza ny filoha Marc Ravalomanana fa manana tetikasa manokana ny amin'izany ary tafiditra indrindra ao anatin'ny manifesto izay tontolo fampandrosoana ny fanatanjahantena izay. Tena manana tetikasa be mihitsy ho an'ny tanora marina. Tena tafiditra anaty manifesto. Tafiditra ao mihitsy hoe tsy maintsy ataontsika izay hisian'ny toerana fialam-boly. Ao no tena tsy ampy be dia be. Dia tsy afaka miditra mihitsy ny fijerin'ny olona sy ny mba fananany relax. Tsy maintsy atao izay. Lany! Fantatra fa hitohy rahampitso ny fanazaran-tena ary tsy hijanona raha tsy amin'ny asabotsy ho avy izao etsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Deba kely. Toavina zany fa deba kely ny fiantsoana azy. Toby. Toby. Carolus. Carolus. Bolide. Bolide any Paris FC. William. Vitré. Yando. Knapsa Sport. Dimitri Leservier. Arthur du Gobelin. Led. Knapsa Sport. Mamy Gervais, Saint-Pierre. Saint-Pierre, c'est où là? La Réunion. La Réunion. Mario, Foussa Junior. Ah. Jom, Jet Mada. Oui, c'est quoi là? Zotsar, C'est ça. any Belgique. Belgique? Ah, allez, c'est les- Badio, Foussa Junior. Carlos, Carlos. Jet Mada. Yeah, félicitations, yeah. Théodin, Foussa Junior. Tito Kely, Jet Mada. Pascal, Saint-Pierre aussi. Lyonnais. Bertrand Dupuis, préparateur physique. Dokotera Mamy. Allô, docteur. Tsabo enjana. Franklin, mpanazatra mpanampy. Aïe. Tsy Ah, aïe, aïe. Yeah. Popoly, entraîneur-n'ny mpiandry tsatokazo, mpiandry tsatokazo. Fantatsika fa enjana. Iza koa? Ok.